Nitondra fanazavana bebe kokoa mikasika izay zava-nitranga ny sabotsy lasa teo izay moa ny filoha nasionalin'ny antoko PSDUM andriamatoa LAhiniriko Jean araka ny heviny moa dia hisan'ny matipaika ary efa nikarakaraina hatrany ela mihitsy ireny zava-nitranga ireny ary azo heverina ho fifofoana ny ainy mihitsy noho ny heverina ireo tsy matahotody ny tanterahana dia nisy olona andian'olona zany zay nitarika olona betsaka ary nanambara fa hoe ny garde corps ny LAhiniriko dia namono olona zany zany zavatra namoriny vahoaka nanodidina teny ary nitsofany sifle mihitsy ara dia raikitra ny fahatongavan'olona betsaka zay nitaky ny hamoloana koa ny garde corps dia mahagagahy any zany le zavatra zay fa satria olona zay namonjy indray lasa hoe namono olona dia navadiky ny zavatra iny ho zavatra hampiadiana olona ka nahatonga ny savorovoro tao an-tokantrano raikitra ny torabato sy ny ompa isan-karazany tao ivelany raha naheno an'iny moa dia niantso ny ireo maramila sy ny emoreg mba hiaro ny tanàna hiaro ny fananana hiaro ny ainay tao dia tonga tokoa izy ireo tao an-trano dia nanaparitaka ny olona nahatonga n'la olona nampitsahatra ny fitorahambato ny trano sy ny koraka rehetra manodidina teo